Alleloia. Isaorana an'Andriamanitra. Miarabantsika tsirairay avy izay tratrantsika eto indray amin'izao fotoana amin'izao a. Dia fiadan'ny tompony eo amintsika tsirairay avy. Dia matoky sy mino fa mahery tsara daholo indray tsika rehetrarehetra. Dia faly miarabanao izay tonga eto amin'izao androany izao a, izay tonga miaraka aminay ao anatin'izao fandarana izay iarahanao amin'ny fandarana andramaka izaho a, ny Akimedia, ny Akiradio a, bika manatonatiny vavaka fiambenana ary ny gropy izay maharesy. Dia manona fiadan'ny tompo amintsika tsirairay avy a, fiadan'ny tompony eo amintsika rehetrarehetra. Dia faly mahita anao a, dia matoka fa ifampahery eto indray tsika ao anatin'ny adiny iray sasany izay rahantsika eto amin'ity androany ity. Raha androany ianao vao mahita miaraka aminay a, dia tonga soa ianao. Ary teteny aminao hoe tonga avy indray rahampitso raha hitanao fa nampaheranao teto. Ny ataontsika eto dia ifampahery ao anatin'ny amin'ny alalan'ny tenin'Andriamanitra. Hivavaka isika, hihaino hira fiderantsika, hihaino toritentsika, hihaino famelabelarantsika, ary mbola hivavaka koa tsika ho an'ny firenena ka dia manetatra amin'ny farany. Raha tonga eto ianao vao androany dia tsy kisendrasendra koa ny ahatongavanao eto fa misy raha ilan'ny tompo anao. Alleloia. Dia ataontsika ifampitantana ho any an-danitra nareo izay efa eto kosa. Dia isaorana anareo satria na dia sarotsarotra aza no mitady ity fandarantsika ity tatoato tsy normal mihitsy izany hoe vao manomboka efa ohatr'izao tsika dia anankisivy ny olona mijery. Tsy normal mihitsy izany, misy zavatra tsy mitombona mihitsy satria nareo fotsiny izao nefa mihoatra ny sivy. Arabaiko izao arabaiko manokana raha Latojo Mikaela niditra voalohany teto ho tahiany Jesosy ianao. Ranabavy Marie-Jo, Mahévaré, Erika Rak, Emelo Avli, Angela Io, Maoly Fali, Vero Selina, Aina, Eliana. Zay dia efa sivy. Mahévaré, Tojo Mikaela, Olokaraja Mandiby, Jonathan, Lovlitina, Angela Io, Rasoeriniana, Razana Monika. Dia tonga soa daholo nareo rehetrarehetra. Faly izay mahita anareo Itody Raonsola, Antony Irina. Faly izay mahita anareo ary matoky izay fa raha kivikivitsika niditra teto dia tsy izany ny voahantsika eto fa ahery tsara daholo indray tsika miala eto amin'izao fandarantsika izao. Ka dia samita hin'Andriamanitra ary mahareta hatramin'ny farany. Milona zavatra aloha dia ataontsika aloha hivavaka ho an'izao fandarana izao. Ka andao ampandrotsika ny anabavitsika Roly avy atsy Allemagne. Izy no hivavaka ho an'ny fanombohana avavaka an'izao fandarantsika izao amin'ity androany ity. Andao ary ampandrotsika izy tahi tompo ranabavy Roly anao ny fitenenana. Tahin'ny tompo pastera, tahin'ny tompontsika rehetra izay manaraka an'izao fandaharana izao. Dia amin'izao alina izao dia mbola hiara hivavaka ary tsika ho famboatsika amin'ny fotoanantsika androany. Eny Jehovah Andriamanitra, raha ianay be fitia raha iny Jesosy tompo ianao. Tonga eto indray izahay amin'izao alina izao hiaino ny teny masina izay voalazanao eto anio. Koa tompo, mifono aminao izahay no ny heloka rehetra izay vitanay tamin'iny andro iny. Eny Jesosy mpamela heloka tokoa ianao, mpanota tsy mendrika hiantso ny anaranao izahay, nefa ianao tsy tonga hiantso ny marina fa ny mpanota mibebaka. Koa indro Andriamanitra, manolotra anao ny fitiavana indray izahay sy hiaino ny teny masina izay lazaina eto anio. Eny tompo, engania izany teninao izany izay hoe mpanomponao eto androany mba tsy hisy ho very na hiala tao am-ponay tsirairay avy fa mba hitoetra lalina sy lentika ao am-ponay izany Jesosy. Tianay ianao Jesosy, ianao dia namonjy anay teo ambony hazo fijaliana ianao. Nanatao ny ranao Jesosy noho ny fitiavanao anay lehibe dia lehibe tokoa. Koa indro Jesosy, indro izahay raiso izahay fa ondrinao izahay Jesosy dia raiso. Hiaino ny teny masinao izahay Jesosy izay ho torian'ny mpanomponao eto anio ary ho tafalatsaka ao anatin'ny fonay tsirairay avy izany. Tsy hisy divolona Satana anaisotra an'izany avy ao am-poninay Jesosy fa ny fanahy masinao aneno ampitoetra ny
izany eo aminay mandrakariva. Alatao aminay rehetrarehetra izay mihaino eto Jesosy ny fanahy masinao. Vonona izahay anaraka anao. Mianatra ny izahay Jesosy rehefa manao ratsy eo anilanao e. Satria tsara loatra ny nataonao anay. Kanefa izahay dia indraindray manao izay fahotana sy ratsy eo anatrehanao. Ko endry manolotra ny tenanay izahay Jesosy. Iahy ny teny masinao izahay Jesosy. Iahy Jesosy ampio izahay. Iahy ny fianakavianay rehetra koa Jesosy izay mbola tsy mahafantatra anao ary mbola tsy mihay ny teninao. Dia arotsay aminy Jesosy ny fanahy masinao. Na ny ankohonanay koa izany Jesosy dia ianao no androtsaka ny fanahy masinao anatiny eo ianao. Iny Jesosy anaraka ny dianay rehetrarehetra reo. Satria fantatra Jesosy fa izay rehetra izay mivory eto anio, izay rehetra izay mivory eto isan-kalina Jesosy mihaino ny teninao, dia efa mino anao sy matoky ianao ary tena mandray ny fanahy masina avy any aminao. Jesosy raiso izany fivavahana izany fangatahana ataoko aminao izany ary tsy hiala ho amponay tsirairay avy. Tahioko Jesosy ny connexionnay izay eto androany mba ho tody hatramin'ny farany ka dia aheno ny teny masinao izahay Jesosy amin'izao alina izao. Ianao Jesosy tompo anie dia mpihaino vavaka ianao ka hiaino an'izany vavaka fafina eto anio izany. Dia raina ianao Jesosy eo, dia raina ianao tompo. Halleluia, misaotra anao izahay Jesosy. Amen. Alleluia. Isaorana an'Andriamanitra, isaorana an'Abavy Rolia, izany vavaka mahafinaritra fanombohana izany. Alleluia. Tsika moa dia mandroso foana tsika. Alleluia. Ary na inona mety fanakatsakanana mety mahazo atsika amin'izao fotoana izao amin'ity fandarantsika ity, dia tsika tsy maintsy mandroso ary tsika tsy maintsy mandresy. Alleluia. Dia hamafisina fa 26, 27, 28 dia fifadikanana 3 andro. Ary fantatsika fa tsy tatin'ny devoly izany, ary fantatsika fa tsy mahafaly ny devoly izany. Alleluia. Tsy hanao izay hahafaly azy koa ny ataontsika eto tsinona. Dia teny amintsika rehetrarehetra hoe ninona fanakatsakana eto ny diantsika tsy maintsy mandroso. Misy zavatra tsy dia normal mihitsy ny tsy dia normal mihitsy ilay zavatra miseho fa tsy maninona nefa izany. Za zao eritreretinareo hoe zahako tompon'ny compte zahako no migerer compte radio Akiradio, ny Akimedia, ny Akiradio, mampionona manana ny anazy fa izaho dia sahirana vao mahita an'ilay live io. Live izay ataoko izany ataony Akiradio dia mbola mitady mafy mihitsy vao mahita hoe io ilay live fa tsy avisé tsony ahako tsisy notification mihitsy vao tonga ty amiko hoe manao live i radio Akiradio. Tsy mandeha en direct YouTube anabavy Aria, tsy mbola mandeha en direct YouTube izy fa kosa aorian'ny fandalina dia fa lasa ao amin'ny YouTube. Dia ohatrohatr'izay ny zava-mitranga. Maromaro nareo mandefa message hoe atao tsy hita intsony ilay izy, tsy hoe tsika eto foana isan'andro tsika eto foana fa ny olana dia misy ny sakatsakana. Za zao tsy afaka manao partage manao live intsony avy amin'ny alalan'ny compte direct. Dia hitantsika hoe rapitso satria ny teny hoe hatramby rapitso dia hita eo indray rapitso. Raha ohatra izany sitrapon'Andriamanitra dia rapitso dia miverina amin'ny compte koa ny live izay ataontsika satria amin'ny 18 ny teneniny hoe afaka miverina manao live noho ny antony izay tsy mazava amiko mihitsy hatramin'izao. Tsy lazainy fa manao zavatra mety mitarika olona, mety manotohana ny fiandrianana ny fiarahamonina. Izay moa izany ny message azoko tsara fantatrareo ihany izay. Hoe fa maninona no miblokena dia matetika misy antony. Ohatra hoe mpanao politika ianao na maniratsiry ianao na ohatr'izany. Fa ny ahy moa izany hono dia atahorana hanotohana hono ny zavatra izay ataoko dia tsy voalaza mazava koa ilay hoe hanotohana resaka politika ve sa resaka ara-tsosialy sa resaka inona fa dia izay fotsiny dia hoe tsy afaka manao partage na live aloha ianao amin'izao marina tonga ny amin'ny 18 ka ny 18 rapitso dia miandry ny 18 io indray tsika dia verina hipartage indray mandra-pibloquer ny compte vaovao indray fa atsika tsy olana amintsika izany na hibloquer antsika isan'andro io izy tadidio fa isaka
rehefa nyvahiny tany akerara mampahery afoana iny ary mampahery atsika rehetrarehetra isaka rehefa nyvahiny tany akerara de ny alina azy ny mponiny gerara ary de nytotofanjareo foana ny lavadrano ny saka izay nataony Abrahama rainy. Inona moa ny lavadrano? Source loharano mamelombelon'aina tena antony fiainana ny lavadrano ary ty fandarantsika ty de antom-piainantsika rehetrarehetra antom-piainanay mivady zay menakavy raha tsy anty fandarana ty zay de marary ny ainay a satria tianay loatra ny mifankita aminareo eto mizara tenin'Andriamanitra milomano tenin'Andriamanitra ka de Isaka tsikivy mitoto amponiny gerara ny lavadrano fa Isaka koa voatototra ny tetsy mangady etsy voatototra ny etsy mangady etsy ka raha bloqué-ny ny compte-ko akiradio andremo mandeha bloqué-ny akiradio akimedy andremo mandeha bloqué-ny akimedy mampionina andremo efa tsy afaka manao live tsony moa mampionina efa ela be talohako fa misy foana eo araka atsika compte vaovao foana rehefa tsy mety zany de mitady ze hevitra hafa foana fa tsika koa miaraka amin'Andriamanitra tsika tsy tapidalaka le zany alleluia kazakivy de tedidavo alleluia ny akiradio koa mandeha foana iny tsy voelingelina www.andramokaiza.com afaka mandeha foana ao amin'ny YouTube de miditra ao amin'ny rado akiradio ianao de hitanao daholo ny vidéo atsika tramo zay nitoriteny atramo zay eny mbola betsaka no tsy tafiditra ao fa efa betsaka kosa ny ao amin'ny compte YouTube ako de manana page ihany koa tsika Andramokaiza ao page zay afaka ijerentsika an'izay daholo zay rehetrarehetra de mahereza ho tain'Andriamanitra tsika rehetrarehetra andao atsika aloha hanao hira androany de hitory-teny amintsika eto ny anababitsika Erika Rak avy eto Frantsa izy nitondra tenin'Andriamanitra eto androany de ao anatin'ny tiriteny ao iomakomana ao anatin'ny fangalana baiboly fahazavana toerana efa misy moa ao amin'ny compte-ko ihany koa isorana anareo foana amin'ny fananareo ny groupe Gamaliel izay anetanana antsika any satria somary tao ao de ohatrany somary nangingina ny fanoanana an'izany Gamaliel zany nefa isika de tena hoe maniritsika hoe tsy hitsahatra tsony fampisakafanana ankizy isan'andro nefa hitanareo fa isan'andro mamoky an'le ankizy efa betsabetsaka ihany sady mbola vao roa herinandro roa herinandro amin'ity fa efa betsabetsaka ihany ny zavatra vola zay lasa de mba hoe manetana ihany zany raha mbola misy azo ny tanantsika atao ny ankizy atao amin'ny Gamaliel zao de misy mihitsy manao isam-bolana zay mba takatra eo tsika tsy mila zavatra be dehibe fa na 5 € ary any aminao de efa mahavita zavatra 5 € zany nge ny Madagasikara efa vola be nge zany fa 100 000 mahery nge zany 100 000 mahery zany de mahereza sotranao ho tain'Andriamanitra ania tsy apotraka eto tsony zany satria lasalasa ny fotoantsika fa to de miditra amin'ny compte ko muraka anao de efa ao daholo foana ny sary isan'andro mandefa sary ny amin'ny journée androany izay ninanan'ireo ankizy ireo de am'izay mba hitanareo koa hoe mba tena zao zany le volana lefanay marina fa reny vola lefanareo reny fanetana natao momba ny Gamaliel tsy makaty aposiny rado Rakotsalama tsy makato amin'ny akiradio akory ary tsisy idirany amin'ny ato zany fa zay alefanareo de alefatsika any amin'ny sahirana ny olona tsy misakafo fa rado Rakotsalama mbola misakafo isorana an'Andriamanitra de alefatsika any amin'ny sahirana fa misy ankizy any tena hoe mandeha mianatra de miverina mody fotsiny any amin'ny 10 fanoana ary nataotsika nitotona eo amin'ny 10 mihitsy mihinana goûter reo ankizy ireo yaourt miampy beignet na miampy cake na miampy madeleine na miampy tsy haiko moa le zavatra hoana fa yaourt aloha tsy maintsy eo foana de mba misakafo reo ankizy ireo za misaotra anareo rehetra zay nanoana ary tsy kely reny fangeza de Andriamanitra malafy atsika rehetrarehetra ndao ataotsika tira mafinaritra be lelitsika sy nanao izy ity de za te appeler anao fa indray andro any ny fiainanao io tsy ohatr'izao foana tsy ohatr'izao tsony de ndao ary aoriana izy ity mitoritentsika miaraka amin'ny anabavitsika Erika Ndawary tainy Toboary halleluja Fitzalina, Jambulit Wantan.
satria ny tompo ange ny tompo mbola hijerenao foana halleloia ka ny fahavalo mbola iondrika eo anatrehanao iondrika eo anatrehanao fa ny anjeliny itompo andidina anao halleluia indray andro any ifarana kony toma tsy maintsy farany io indray andro any ka dino ihany halleluia ny alahelonao mahatonga kivina jambola eto an-tany ny fahavalonao mandindina eny any ka mba saino ihany ny paletsika tsy maintsy eo arina mety ho resy anao andro any fa ny zana-nisy miasany tanany atentiny ihany indray andro any indray andro any tsy tsy izao foana ny fiainanao fiainanao tsia tompo nge mijery anao hoe ny tompo mbola hijery anao ka ny fahavalo mbola iondrika eo anatrehanao fa ny anjeliny itompo andidina anao amen mihitsy zany halleluia indray andro any tsy izao foana ny fiainanao amen jesosy satria ny tompo mbola hijery anao ka ny fahavalo mbola iondrika eo anatrehanao fa ny anjeliny itompo andidina anao ka ny fahavalo mbola iondrika eo anatrehanao fa ny anjeliny itompo andidina anao ka ny fahavalo mbola iondrika eo anatrehanao fa ny anjeliny itompo andidina anao fa ny anjeliny itompo andidina anao fa ny anjeliny itompo andidina anao halleluia isaoran'andriamanitra izany iry zany ary za koa mampairy anao fa tsy ohatrin'io foana ny fiainao raha mandalo ady ianao a mandalo zavatra mafimafy ianao a de za koa mba teteny aminao fa tsy ohatrin'io foana akory ny fiainanao tsy mitombony zany andriamanitra mijery anao ary andriamanitra tena tianao halleluia tsy maintsy ovy io tsy maintsy ovy io fa mifikira halleluia mifikira amin'andriamanitra itoby manodidina anao neny anjelin'i Jehova eny toroteny ary tsika izaho mbola tsy narabaiko mamavaly tiana tiana malala rolianisy fleur anabavy fleur anabavy Suzelle Rodine Angela halleluia Olga Ranoroso tahiny tompo daholo a zay mety mbola tsy voaravako a tany ambony tany rolianisy moa efa narabaina teo a eme manambotsoa de lovely koa efa eo a rasoa ary malala rasolo ary malala azafady Olga Ranoroso nisy olona raha hitako teo mantsy ohatran'ny vaovao de izy ny tediaviko eo a Sandolanirina Tinatina Tsiry Amboaramiel tahiny tompo daholo tsika rehetrarehetra faly foana nge zay mahita anareo e na de sahirana ary ny fifankahitantsika de reo nareo Bert Sabata iny Jesosy a
Mitindra rasoloary malala be eo ny ireo mahafinaritra zany tianay koa io marirafy tahin'ny tompo a tsara iny izy iny ka manome fanantenana maha falia efa narabaiko teo a lalaina andrianina ny faliako avao izy matoa arabainy anabavy maha falia aizy izay arabaitsika izy alleloia izy napreta tahin'ny tompo a tery ralibenja soa meva bakay preta alleloia lalain'andrianina ny faliako tahin'i jesosy ianao a mila fa fanarabain'ny ankizy tao dia za koa miarabanao alleloia ary TCR Eliane pa Eliane alleloia misaotra anao mahay reza daholo Robin full of grace tahin'i jesosy tsika rehetrarehetra andao ary tsika hihaino toriteny amin'izay mila fa efa vonimbonina ianao a raha lalalaina ozy raha latojo azafady ve ka raha nabavy ndao ary a menofinaritra ary tsika efa vonina hony a nabavy a Erika hitondratsika ny tenin'Andriamanitra ndao ary efa voaravy izy ozy Rodina eo misaotra Rodina ndao ary a menofinaritra dia mionety tsika rehefa eo a verina eo a mamelabelatra ny toriteny ndao ary tahin'ny tompo pastera dia mbola faly miaraba antsika tsirairay avy indray izay tratrango amin'ity takarivo ity ampifaliana ho ary efa nanizarako aminareo ny tenin'Andriamanitra amin'ity arivo ity dia izany teny izany dia hitantsika ao amin'ny Matteo toko 5:20 andininy 4:40 ka hatramin'ny 5:20 rehefa hitantsika ny teny dia vakiantsika amin'ny anaran'i Jesosy ny soramandry iray ambony dia mifanoharana ny amin'ny talenta amen fa ny fanjakan'ny lanitra dia tahaka ny olona izay efa andeha ho any an-tany hafa ka ny antso ny mpanompony dia nanolotra azy ny fananany koa ny anankiray nomeny talenta 5 ary ny anankiray nomeny 2 ary ny anankiray iray samy araka izay fahaizany avy dia lasa nandeha izy ary niaraka tamin'izay dia lasa ilay nandray ny talenta 5 ka nataony varotra izany ary nahazo tombony talenta 5 koa izy ary toy izany koa ilay nandray ny 2 dia nahazo 2 ho tombony fa ilay nandray ny iray kosa dia lasa niady ny tany ka nandevina ny volan'ny tompony ary noho ny ela dia tonga ny tompony ireo mpanompo ireo ka nampilaza azy ny amin'ny volany ary noho nanatony ilay nandray talenta 5 dia nitondra talenta 5 koa izy ka nanao hoe tompoko talenta 5 no natolotra ao ahy indro nahazo tombony taminy tsara izany ry mpanompo tsara sady matoky tamin'ny kely ianao dia ho tendreko mpanapaka ny be midira amin'ny fifalian'ny tomponao ary noho ny nanatona koa ilay nandray talenta 2 dia hoy izy tompoko talenta 2 no natolotra ao ahy indro nahazo tombony talenta 2 koa aho hoy ny tompony taminy tsara izany ry mpanompo tsara sady natoky tamin'ny kely ianao dia ho tendreko mpanapaka ny be midira amin'ny fifalian'ny tomponao fa noho ny nanatona kosa izy ilay nandray ny talenta iray dia nilaza hoe tompoko fantatro fa olona mila voatsiary ianao mijinja eny amin'izay tsy mamafazanao ary manangana eny amin'izay tsy nanahafahanao dia natahotrao ka lasa nandevina ny talentanao tao anatin'ny tany indry lasanao ny anao amen izany teny izany indray ry havana no teny tonga tato amiko ty teny ity dia tena vao namaky azy dia nahakasika be anazy satria anisany nanana toe-po tahaka n'ilay nomena talenta iray voalohany indrindra aloha dia ny hoentiko ilazana hoe inona moa izany talenta izany ny talenta dia itsika ny samy nomen'Andriamanitra talenta-pahasoavana rehetra nefa izany talenta izany dia tian'Andriamanitra hitombo ao anatintsika za rehefa nandray an'i Jesosy dia tamin'ny alalan'ny batisa dia nandray an'i Jesosy tato am-poko dia nieritreritra fa efa ampy ho any fandraisako an'i Jesosy mieritreritra fa hoe eo ihany dia efa vita izay efa ato anatiko Jesosy nefa
rehefa nandeha ny fotoana dia tsapako ohatrany hoe misy zavatra tsy mitombo aty anatiko aty, misy zavatra ohatrany hoe mihena zany. Dia mangataka vavaka, mitady mivavaka foana ahako a, ohatrany hoe tsy mahita fifaliana, ohatrany hoe tsy mahatsapa zavatra izany mihitsy. Dia nasaindra namaky baiboly aho ry havana dia ity teny ity no tonga tato an-tsaiko, satria matoa tsika nomen'Andriamanitra talenta dia tian'Andriamanitra ampitomboana, na dia kely ary ny talenta anananao. Za izao mihitsy nataoko hoe inona ary mba talenta, inona ary mba endrasan'Andriamanitra ho anahy, fa ohatrany hoe ohatrany tsy mitombo izany a. Misy groupe moa izay ato amin'izay maresy dia mijery ny ankizy hoe tena mitombo be daholo ny ankizy, tena manana fanomezam-pahasoavana fa za ary inona mba omen'Andriamanitra anahy. Dia rehefa nandinika dia za angambany tsy misy zavatra mety ho anahy angambany ho ahy. Dia ity teny ity amin'izay no tonga tato amiko a, satria tena nampianatra anahy. Tsy hoe akory hoe kely ny talenta nomen'Andriamanitra anahy. Izay fanoharana eto dia tena tsy resaka ilay talenta 5 sy 2 fa tena hifantoka amin'ilay talenta iray. Mieritreritra hoe za zany efa nandray an'i Jesosy dia efa mandray anjara dia izay ny talenta nomeny anahy dia nionona teo fa tsy mba niezaka, tsy mba nitady, tsy mba nanana etaeta hoe Jesosy omeo talenta mihoatra an'izay ananan'ireo 5 sy 2 ireo fa nijereko ny ity zany no mety sahaza anahy, ity zany no mety omen'Andriamanitra anahy. Dia tena nampianatra anahy ity teny ity ry havana hoe ianao ninona talenta izay omen'Andriamanitra anao, aza mijery ny hafa ianao hoe ihany no nomeny talenta 5 donc izany iny zany tena afaka mihoatra mitombo be, iny zany afaka manatombo. Fa ny anahy ity talentako anankiray ity ve dia ahoana ny ampitomboako an'ity, inona izay talenta iray. Dia tiako hatonavana amintsika ry havana dia hoe raha nomen'Andriamanitra izany talenta izany ianao, raha tena niraisinao tao am-ponao Andriamanitra dia mila mitombo isan'andro ianao, mila kolokoloinao izany talenta nomeny anao izany, mila ampitomboinao izany, mila ampiasainao fa tsy natao tahaka n'ity mpanompo tsy mahasoa ity hoe naleviny ny talentany, satria izy tsy te hieritreritra hoe sao dia hanadinana anazy iny, na hoe sao dia hoe hanomezana tsiny azy. Dia tsy ary havana fa Andriamanitra mijery ny toe-pontsika tsirairay avy, araka ny toe-pontsika ihany koa na nomezan'Andriamanitra antsika. Matoa ny toe-pontsika mbola mety hoe mbola tsy matoa Andriamanitra manome zavatra anankiray antsika dia mety mbola misy toe-pontsika tiany amboarina, mety misy toe-pontsika tiany ahitsy, tiany anarina. Dia ny teniko eto ry havana, manana etaeta foana mitady an'Andriamanitra, manana toe-po mitady an'Andriamanitra. Aza mionona fotsiny hoe za efa mpanompon'Andriamanitra, za efa manao ny asan'Andriamanitra dia efa mety io, efa mahampy io, za efa nandray an'i Jesosy dia tsy dia hivavaka be fa hivavaka kely fotsiny dia efa hitan'Andriamanitra io. Ity teny ity ry havana tena namoha anaty, tena namoha anaty dia tiako lazaina aminareo, tiako tenenina aminareo fa tena zava-dehibe ny talenta omen'Andriamanitra, zavatra lehibe ny anananao toe-po, manana etaetan'Andriamanitra, zava-dehibe ny toe-ponao, mila madio aloha raha te handray sy tombo ny talenta eo anatreo izay omen'Andriamanitra anao. Mihitsy matoky ary havana fa nisy saintsainantsika izay tsy harery, mety hoe za no hatefan'ny ity teny ity fa za mino fa be dia be ny olona mety hatefan'ny ity teny izay midiko ity hoe rehefa mandray an'i Jesosy ianao dia tena hoe ampitomboy izany fandraisanao an'i Jesosy izany, ampitomboy ny fitiavanao an'Andriamanitra, ataovy tena mihoatra lavitra noho ny nieritreretanao ny fitiavanao an'Andriamanitra, tsy amin'ny zavatra filan-javatra fotsiny amin'ny fahateterana fa tena hoe ataovy tena ao am-ponao ny fitiavanao an'Andriamanitra dia hitanao fa feno fifaliana ianao, hitombo foana ny fiadananao anatinao. Voninahitra ho an'Andriamanitra irery ihany dia mankasitraka antsika rehetra
izay nihaino an'izany teny izany amintsy matoka fa mampianatra antsika indray ny tompo tamin'ity androany ity dia anao ny dera sy laza sy voninahitra Jesosy malalo. Aleloia, amen. Aleloia. Soratsika an'Andriamanitra. Aleloia. Mahafinaritra zany a. Androantsika ifampahery. Aleloia. Ifampahery amin'izany teny netiny anabavintsika. Erika zany za manokana dia mahafinaritra any mihaino an'ilay izy a. Ary mahafinaritra any fanetretenany anatiny. Fa zany efa dia miteny anao fa manana fanomezam-pahasoavana, manana fanomezam-pahasoavana ngeza be anao anatinao ao. Resaka momba an'izay tsika. Aleloia. Vakitsika aloha ny tenin'Andriamanitra. Mino hoe voarabako daholo ny rehetrarehetra mialohan'ny hanomboantsika. Efa narabaiko daholo, tsisy vaovao nihiditra hafa intsony teo a. Aleloia. Dia miala tsiny a Tainy Tompo Iladanina, Naira Keronina, Armande Lalao. Aleloia. Jaotina Tavita Soe efa narabaiko teo. Aried, Ari TCR moa efa narabaiko teo a. Dia Tainy Tompotsika. Aleloia. Zay daholo ngamba mbola tsy voaravaka. Tainy Tompo anabavy Linda. Aleloia. Tainy Jesosy farobe ao metany anabavy Linda. Aleloia. Ho tain'Andriamanitra ane. Dia zay daholo ngamba. Vehivavy zary sea. Zay hono Ralatojo a. Azafady fa ny teny Ralatojo hoe lehilahy dia veko fa lehilahy fa rahavavy zany ranabavy zany a. Ranabavy lalaina. Tainy Tompo a. Dia diso kely tsy mahafaty a. Fa irana tsiny. Rahalahy Jonathan Tainy Jesosy. Misaotra anareo mampahery andry zareo. Misaotra anareo foana za mampahery andry zareo mamambalitina. Misaotra anareo a. Reny fampaherezana amenareo ny ankizy mpitory teny eto ireny dia mahatonga andry zareo tsy hoe irehare fa mahatonga andry zareo a hiezaka indray a hanao ny tsaratsara kokoa na dia fahita hoe nahafinaritra ary ny toriteny a mampahery a. Misaotra betsaka any anabavintsika Erika mitondra an'izany a tenin'Andriamanitra izany. Matio a 5:20 andininy fa 4:10 hatramin'ny 6:10 tantara izay tena mamperitreritra ary ifampaherezantsika amin'ity androany ity. Fanoharana ny amin'ny talenta. Ny fanjakan'ny lanitra tahaka ny olona iray izay andeha ho any an-tany hafa ka ny antso ny mpanompony dia nanolotra azy ny fananany. Nametraka zavatra. Koa ny anankiray dia nomeny talenta 5, indray nomeny 2 ary indray a nomeny iray. Samy miaraka ny fahaizany avy dia lasa nandeha izy. Voalohany indrindra, io lehilahy io a mahafantatra ny mpanompony. Aleloia. Io lehilahy io a dia mahafantatra ny tokony ataony. Dia tsy hoe natao pilofopilofo. Hitanao efa malantsika misy tomobile ao dia zay na hoe 27 deboka. Tsy natao an'izany io a. Hoe izay atao 27 voalohany nomena 5 dia ohatry tsy izany. Fa aleloia. Fantany hoe ianona omeko anaky 5. Ianona omeko anaky 3. Anakiroa azafady. Fa ianona omeko anankiray. Misy antony izay. Mino aho fa ho antsika izay mety efa nanana an'izany ohatra hoe miara-miasa aman'olona, misy mpiara-miasa aminao ka ianao no mba mety hoe leader, ianao mety mpitarika dia fantatrao hoe ianona ohatr'izao a, izao no tokony hitondrako azy. Ianona ohatr'izao a, izao no tokony hitondrako azy. Aleloia. Dia nandeha, lasa izy nandeha. Dia nomeny talenta 5 ilay anankiray. Dia nomeny 2 indray, dia nomeny iray ny anankiray. Dia izao a, izy tsy niteny atao inona io, fa nomeny fotsiny. Nomeny talenta ilay olona. Aleloia. Tsy voatery tenenina ny zavatra atao ry havana. Fa fantatry ireto olona reto ny zavatra tokony ataony. Nomena talenta 5 izy. Dia izao no tonga dia lasa nataony. Vao niaraka tamin'izay dia lasa ilay nandray talenta 5 ka nataony varotra izany. Dia nahazo tombony talenta 5 koa izy. Nampiasainy, nampitombony, nataony izay mety. Fantany fa tsy napetrapetraka fotsiny taminy iny. Ary fantany fa mbola hiverina iny lehilahy iny. Ny nataony farak'izay aingana dia niny nandeha. Aleloia. Dia nampitombo ny talenta. Nampiasa 5 izy a,
dia nahazo tombony 5. Le anankiray indray a nahazo tombony talenta 5 koa izy, ary toy izany koa le nandray 2 dia nahazo 2 tombony, fa le ray nandray ray kosa dia lasa niady tany ka nandevina ny volan'ny tompony. Nandevina ny volan'ny tompony. Le ray voalohany zany a ny fahazotoandry zareo arakaraky nanomezana azy a, nomena 5 tonga de lasa niazakazaka. Fotoana mitovy a. Tsy hoe le 5 nahazo tombony ray hoe efa mba 5 a dia mipetrapetraka, na hoe le 2 nahita tombony 10, fa tena mitovy ny fotoana niasana ary azo antoka fa tena samy niasa izy ireo. Fotoana nafahana ny doublé. Le olona namela tety nge mahafantatra an'le talenta e. Matoa izy manana an'ireo zaraina dia manana be dia be izy ary hitany fantany tsara ireo. Ohatranareo vehivavy ianao manao lakozia, fantatrareo foana hoe fantatrareo foana hianatra ny rina ndry tsy hainao rery e, tsy hainao rery no tsy mahazo notification fa tsika rehetra rehetra na zaza ho a. Zaza ho a ami akaiky ny akiradio tsy mahazo notification kenao nga ahoana. Tia narakoto arzaka aloha tahiny tompo erabinareo vetivety a. I Elina Mika ihany koa tahiny tompo. Alléluia. Izao zavatra mitranga. Ohatranareo vehivavy ianao io fantatro foana hoe am'izao masaka le vary ao. Am'izao masaka le laoka ao. Tapohy rano kely rehefa ohatr'izao. Fantatrareo ao. Tsy enjery na zavatra manta. Zaho zao a ny raha nivadiko hividy akoho. Dia jereko ohatry ngedangeda le izy za maiky. Hay vorontsiloza. Dia tsy nitovytsika tamin'iny. Avy akoho matavy be. Hay vorontsiloza mahinga man. Dia hohanina amin'ny alemem-panahary. Alléluia. Fa le tompon'le talenta mahafantatra. Le tompon'le talenta mahafantatra ny fotoana ahafahana manao mampitombo ary fantafantany hoe raha zao volana ny apetrako any iny a dia tokony alléluia. Amen. Alléluia. Alléluia. Iarabany anam-pahavilin-dalo tsika. Andao tsika miloha ny anoizana azy a. Iarabany anam-pahavilin-dalo tsika. Vita soamantsara. Tena nitondra vavaka anao zay tamin'ny androany. Vita soamantsara ny opération natao taminy a. Dia lasa an'izay ny ratsy rehetra anam-pahavilin-da. Zay fa raha hitanao satria na dia mbola any ary ianao a. Mino aho fa mety mbola any ianao a. Nefa ianao efa miaraka aminay dia tonga soa ianao a. Dia vavaka ho anao foana izay ho tahian'Andriamanitra. Lasa amin'izay nandeha. Lefatsika amin'izay ny toriteny. Dia lasa ny anaky 5 tonga dia niazakazaka. Tonga dia navita 5. Nahazo tombony anaky 5. Le rana roa tonga dia niazakazaka. Fa le ray tsy niazakazaka. Ny zavatra nataony voalohany indrindra izao ny teneny. Ray ve mba omena? Tokinona koa izay ray. Ame ihany ve dia ray? Dia lasa nalevina ilay izy. Ao am-baiboly eo ravana misy olona manana talenta mandevina talenta. Ny fariseo ny lohany amin'izany. Ny fariseo a mahay baiboly, mahay lalàna, mahay tenin'Andriamanitra. Fa naleviny ny azy ny talentany tsy nampiasainy ho an'ny sarababem-bahoaka. Mba fantatro hoe inona daholo ny zavatra nataon'ny fariseo. Ny zavatra nataon'ny fariseo nge ravana malala dia izao e. Nanana talenta izy a. Fa netiny natao inona? Netiny nitsarana olona fotsiny. Vao mahita olona izy tsy mifanaraka amin'ny lalàna, tonga dia tsarainy iny olona iny. Avoakany any ivelan'ny tanàna iny olona iny. Raha misy boky eo
ianao ngeravana olona manana tenin'Andriamanitra zany ianao mpanompon'Andriamanitra zany ianao a afaka manao ny asan'Andriamanitra ianao afaka manasitrana ny boky ianao e mampitsangana amin'ny marary ianao e mampibebaka ny olona ianao e fa ny fariseo de zao ny talenta zay nomena azy ny ositra zay nomen'Andriamanitra azy netiny namoahana olona tsy ampiasainy iny ampiasainy amin'izy samy izy ihany asana atao inona le talenta na leviny ny anazy na leviny ao amin'ny tempolony azy tsy avoakavoakany ao vehivavy mitsidra tsy avela miakatra eo tsy avela miditra ao amin'ny tempoly reny mantsy le lalàna ndravan'i Jesosy reny lalàna izay mampatonga fisaraham-bazana tahaka ny vehivavy mitsidra izay tsy ampidirina tsy mahazo miditra ao am-piangonana ohatra anisan'izany netiny tsara olona mahay baiboly be mihitsy ny fariseo fa entiny natao ina izy tsy entiny ampianarana ny olona fa entiny amandriana ny Jesosy ao naray fahitanao an'le ohatra zao mova le ohatra zao hitanao le talenta nananana natao iny alevina de tsy nitombo ry havana malala ry havana malala nefa io zavatra io natoy nomen'Andriamanitra de tokony ampiasaina ianao raha nosoran'Andriamanitra de ampiasao zany alleloia ny ain'ny fariseo tonga de tsy boky ianao de efa ary ianao mpamoretra ianao de efa tsy ohatranao zay efa miala tsiny inona ny ataonao ifadianina ty tsy inona ny ataonao ifavaka amin'Andriamanitra tsy maiky izy hitondra olona hotoraham-bato eny fantoraham-bato zany ny zavatra ananan'ny fariseo ny ain'i Jesosy sy ny zavatra rehetra teny aminy nanasoavan'ny olona nanasoavan'ny olona hatramin'ny herikely faran'izay tao am' Jesosy mbola nampibebahany olona mbola nampiova folo izy teo ambony hazo fijaliana ny talentan'i Jesosy ry havana tsy fantatry ny tombo avy firy eny teto amin'ity tany ity izy efa eo ambony hazo fijaliana efa tena mijaly Jesosy a mbola mahavita manome fiainana mandrakizay ho an'olona ihany anio ihany ozy izy mantsy le jolay de eo namiko any paradisy ianao alleloia mialohan'ny hafatesany mbola naninana izy mbola vita aloha nametraka amin'ny Maria tamin'ny mpianatra raha vehivavy indro ny zanakao raha lehilahy io ny reninao tezao tsara izy kolokoloa izy alleloia nahoanareo no mitomany no ny amiko mitomaniny amin'ny tenanareo sa alleloia mbola navitan'izany ny talenta de tsy inona akory fa fanomezam-pahasoavana alleloia ao ihany le talenta tsika koa nomen'Andriamanitra talenta mizara roa izy io ao aloha le talenta ananantsika misy aminareo mahay mitendry gitara mahay mitendry zava-maneno mahay mihira mahay mandihy mahay manao sakafo mahay manao zavatra be dia be karazan-java mahay manao sary talenta reny mahay mikabary alleloia men'Andriamanitra talenta de fanomezam-pahasoavana ihany koa Korintana voalohany toko fafito ange vakitsika Korintana voalohany toko fafito Korintana voalohany toko fafito hoy Paoly andiny fahenina andiny fafito fa tiako tahaka any olona rehetra kanefa samy manana zay fanomezam-pahasoavana nomen'Andriamanitra azy avy ka ny anankiray toy izao anankiray toy izao kosa isika raha anabavy tsiry amboala zao manjaitra ny anazy alleloia misy talenta ianao tsika raha tsy manana talenta de tahaka ny manala baraka an'Andriamanitra ianao io tsika tsirairay avy reto samy manana ny talentany za zao ny talenta mba ananako dia mety kelikely ary indrisy fa tena nataoko tsinitsina ihany le izy za zao manao sary mpanao sary be mihitsy sady mpandoko
za zany mpanao hosodoko a de mpanao sary de isaorako an'Andriamanitra rehefa tafampita amin'ny zanako zany a de zanako tena mahavita manao tableau reny tena mahavita manao sary a za taloha vao 12 taona de efa nisy fifaninanana sary tany Madagasikara de mba tafakatra finale niaraka tamin'ireo mpanao sary reny professeur mahiratra reny a za reny Benandro sy ny sisa reny tamin'izany amin'ireny le mpanao bande dessinée reny fa saingy indrisy taty aoriana tsy nikolokoloko intsony le izy mba nisy fotoana mba mahay manoratra mba manana talenta kely amin'ny fanoratana tonkalo na fanoratana tantara ohatra zany de efa izy zany misy olona mampina zao manana misy talenta ananan'izay a izy io sady mahay mihira izy a no izy koa manana sofina mahavariana zay izy io fa talenta koa zany a fanomezam-pahasoavana koa zany a misy sofina mihaino hira sy mihaino zava-maneno zay izy de hafa mihitsy ny azy tonga de maranitra be zany le anazy fa manana tsika tsy maintsy tsy manana talenta isika ny ansoa mefa zao a ankoatra ny sakafo zany a de petako fe alleloia samy manana nareo samy manana tsy possible zany olona tsisy talenta zany fa isika no tsy mitrandraka an'le izy fa misy misy zavatra ao tena misy ao ary isika amin'ny fivadikanana amin'ny fivadikanana de zao halleloia tena hoe amo fanomezam-pahasoavantsika resaka le fanomezam-pahasoavana indray za eto Korintianina voalohany toko 12 ngeto vakitsika Korintianina voalohany toko 12 a lavalava izy ty vakiko aminao mangataka aminao mihitsy amaky an'ity halleloia Korintianina voalohany toko 12 ny momba ny fanomezam-pahasoavana manontolo mihitsy io hatrany amin'ny 17 de angatahako ianao amaky an'io a androany rehefa manam-potoana ianao rehefa avy eo amo fanomezam-pahasoavana tsika misaotra ny Bavelika tsika ny vangin'Andriamanitra tamin'izany teny zany izy ao anaty fivadikanana isika ho azaveko anao rehefa avy eo vadolo amaky an'ity Korintianina voalohany toko 12 ny soramany de ny amin'ny fanomezam-pahasoavana samy hafa andiny vaevatra anaran'i Jesosy zarazaraina samy hafa ny fanomezam-pahasoavana nefa ny fanahy de ray ihany zarazaraina samy hafa ny fanompona nefa ny tompo ray ihany ary zarazaraina samy hafa ny asa nefa Andriamanitra de ray ihany izay miasa ny zavatra rehetra amin'ny olona rehetra zao zany azavaiko rehefa avy eo ny amantarana an'le talenta azavaiko rehefa avy eo le talenta le niteneniko aloha le talenta le hoe mahay petako fe iny zany ianao de efa mahafantatra an'iny ianao hoe de hoe mila fantany hoe mahay petako fe ve za sa mahay an'le mampiasa vimba le manao ba reny vimba sa mahay manao sary iny ianao de efa mahafantatra an'iny iny zany tsy za iny ahafantatra an'iny ianao mahalala inona mety misy mahay manao manety volo ao mahay manao gâteau mety misy mpanao mahay manao kiraro tsy fantatra manao kiraro hoe mamboatra kiraro fa tsy izy moa tsy hay anao kiraro be de be fanomezam-pahasoavana mety misy mahay mahandro mety misy manana tsy fantatra misy électricien zao eto mety misy mécanicien eto reny nge talenta daholo izy daholo reny reny fa androantsika resaka le fanomezam-pahasoavana entintsika eo mifanjakan'Andriamanitra io le antanina bavy TCR io ahoana ny amantarana an'io de amaly an'izay fanontania izay mihitsy tsika eto ahoana ny amantarana an'io de zao le izy io zavatra io angatahana hoe Jesosy inona ny ametrahanao inona nareo vakiko ny Korintianina voalohany toko 12 de azavaiko anao zay rehefa avy eo afaky satria lavalava ty nefa ny izantsika ho afoezana satria mila miara eto zany androany de mila mahafantatra hoe inona fanomezam-pahasoavana farafakeliny mivonimboniny ianao amin'ny fivadikanana amono fanomezam-pahasoavana alleloia aorianany fivadikanana isika de za miteny anao fa tena andehtsika tena androso tsika andeha am'izao herintsika zao de nery azo tsika tanaty fivadikanana de ifody ao ny fanomezam-pahasoavana rehetrarehetra de hiara-iazakazaka isika de anosika lavitra be an'izany filazantsara n'Andriamanitra izany zarazaraina samy hafa ny fanomezam-pahasoavana nefa mifanahy ray ihany
samy manana zany fanomezam-pahasoavana, samy manana zany asa fanompoana, samy manana zany asan'Andriamanitra atao, fa ny fanahy dia ray ihany. Alleloia. Ny fanomezam-pahasoavana toy ny ten'Andriamanitra. 17 ary izy ireny dia samy nomena fampisehoana. Alleloia. Samy nomena fampisehoana ny fanahy hahasoa. Ao aminao zany misy an'io fanahy io grand F io fanahy masina dia hahasoa anao. Misy fanahy miasa zany eo anatintsika. Manana fanahy marobe eo amin'Andriamanitra afaka miasa anatin'ny olona iray. Alleloia. Dia io fanahy io hahasoa. Andiny babary fa ny anankiray amin'ny nomeny fanahy teny fahendrena. Resaka toroteny aloha tsika voalohany. Indray nomena Andriamanitra teny fahendrena. Ny anankiray teny fahalalana. Araka izany fanahy zany ihany. Ary ny anankiray finoana. Amin'izany fanahy zany ihany. Ny anankiray fanomezam-pahasoavana hoety manasitrana. Amin'izany fanahy zany ihany. Ary ny anankiray manao fahagagana. Ary ny anankiray maminady. Ny anankiray mahafantatra fanahy samihafa. Ary ny anankiray miteny amin'ny fiteny tsy fantatra samihafa tsy fantatra. Ary ny anankiray mandika fiteny tsy fantatra. Ary ireo rehetra eo dia asan'ny fanahy iray ihany. Zarazarainy ho azy rehetra araka ny sitrapony. Alleloia. Eto zany dia hiditra eo amin'ny tontolo ny asan'Andriamanitra isika. Misy olona manana teny fahendrena. Misy tonga zany ianao mitoriteny. Toriteny zany resaka io. Indray ozy izy manana teny fahalalana. Misy zany ao olona rehefa mitoriteny izy dia any amin'ny resaka fampianarana. Zay sy mampionina zao samy mitoriteny. Fa zay mivady zao tena miavaka mihitsy. Ny mampionina resaka fampianarana izy tena mahery be le fanomezam-pahasoavana zany. Any amin'ny fampianarana. Zay mahatonga anazy izy mampianatra baiboly fa tsy za. Fa ny azy zany any amin'ny resaka fampaherezana, any amin'ny resaka teny mpinoana, amin'ny resaka teny fahendrena, any zany ny azy zao no hitako hoe nanomezan'Andriamanitra na fanomezam-pahasoavana. Ny mampiona zao any amin'ny resaka teny fahalalana, any amin'ny resaka teny fanitsina, any anaty resaka fampiorenana. Zay zao no matanjatanjaka kokoa ny azy. Misy manana toriteny fampaherezana, toriteny pahendrena, toriteny tonga dia mampibebaka fotsiny. Tena tonga dia le tena le samihafa. Misy olona tonga dia manana fanomezam-pahasoavana mampiorina ny olona amin'ny finoana. Fanomezam-pahasoavana zany na amin'ny toriteny io ihany ke samihafa. Misy karazana toriteny samihafa nge. Alleloia. Misy karazana toriteny samihafa nge. Samihafa daholo ny teny zay zao ny anabavy Marizô, mavitra tanana marary izy dia sitrana dia mihira dia mampianatra dia mitory filazantsara manao accueil. Zany izy daholo. Eto amintsika eto izy mbola manao accueil koa izy. Ny anabavy Marizô manokana zao izy zao miteny hoe izy zao manana anjara asa efa nametrahana anazy eto amin'ny gropy. Zay efa izy zao zany. Ainy no mandamana izy ary io eny am-pandehanana eny no mahita an'ilay izy. Zay zany resaka eo mifandindinika eo. Tsy izy rehetra samy manana ato. Felana Rakoto zao manana anjara asa eto amin'izao fandarantsika zao. Ohatra izy miravava mantsy ohatra zao ny teneniko. Fa manana daholo fanomezam-pahasoavana. Hitanao mihitsy hoe ity manavanana azy zavatra ohatr'izao. Dia Andriamanitra mihitsy ke no ohatran'ny hoe mampitodika miorienté antsika anatin'izay zavatra izay. Misy manana fanomezam-pahasoavana hoety manasitrana fotsiny. Dia misy ny anankiray manao fahagagana fotsiny, hosotry ny mirakla fotsiny zany. Tena mpanao fahagagana. Ny teny koa raha tojo nisy an'ilay hosotry ny fahitam-pity. Renika zao dia efa fanomezam-pahasoavana daholo e. Alleloia. Alleloia. Elia nanana hosotry ny fahitam-pity, nanana fanomezam-pahasoavana. Dia fahitam-pity ny Andriamanitra. Tonga dia mijanona ny andro tonga dia tsisy olona rehefa miteny Elia. Alleloia. Dia mirotsaka ny olona rehefa miteny Elia. Alleloia. Dia ao izy maminany. Ny anankiray indray mahafantatra fanahy samihafa. Ilaina koa io rehefa manao délivrance dia ilaina. Ary io tokony hanana mpanao délivrance rehetrarehetra. Zay mivady zao samy voninahitra n'Andriamanitra, samy mba manana an'io. Dia ilay inona? Ilay esprit de discernement.
zany hoe io a le fampatara efa nao délivrance ianao ianao zany nanao délivrance raha tianao ny andralatojo zao tonga de mamitina toriteny fanomezam-pahasoavana ary io teneko anao a za tena za manokana rehefa meno an'le fanotinana toriteny ralatojo iny tsika de mba mandrandramao ianao manao an'le izy za aloha raha manandra an'le izy ohatry tsy vitako hoe tena tsy anazy e fanomezam-pahasoavana zay zo andralatojo rehetra hitanao zarazarena samihafa isika manao an'izy rehefa tena variana hoa za mahita ny anaovany an'iny sady vetivety ny anaovany an'ireny a ary hitanao ralatojo iny a vao vita ny fandarantsika ka zay oazy mbola miona kely rehefa vita zao fandaran zao de ohatrany tsy eo kely 10 minitra eo izy a nikizy resaka izy efa vita ny sady ny fanomanana an'iny to tena alefa am'sabata maraina iny izany zao de tena tsy hoe inona fa zany zao tena tonga de fanomezam-pahasoavana io andralatojo io tsinitsinona fa tsy fanomezam-pahasoavana io tsy hoe zavatra ny sarangodina de zahana atao fa fanomezam-pahasoavana de izy ihany anazy mihitsy io asebonao an'io nge za tsy vitako asebonao an'io nge ohatra hoe akizy avy tsy vita io fa raratojo amin'io zay le fanomezam-pahasoavana miteny avy teny tsy fantatra misy miteny avy teny tsy fantatra misy mandika teny tsy fantatra fanomezam-pahasoavana zao zany ary tokony miara-miasa daholo avery amy resaka délivrance teo ny olona mpanao délivrance de tokony manana an'izay fahafantarana fanahasamihafa zay zany hoe manao délivrance ianao de hotetezinao eo daholo miala amy fanahy zao fa ianao vao mijery an'le olona ianao de fantatra hoe misy fanamanam-bady ty olo ty a na misy fanahy famosaviny ty olo ty de iny to de roanao vetivety kely de vita ny délivrance raha vao olona manana an'izay a zavatra izay alleloia tsy janona ela amin'iny tsika mandeha fotoana fa hoy ny ten'Andriamanitra ireo rehetra de samy asa amin'ny fanahy ray zarazaraina ho azy rehetra araka zay sitrapony izy sitrapontsika hoe za zany mba te hanao an'le zao ny any tiako faraka ny sitrapon'Andriamanitra hoe ity a ianona mendrika an'izy ty nefa na izany na tsy zany azo atao mangatakaza hoe amaky ten'Andriamanitra tsika toy izao kany a any amin'ny andininy fafito amby-roapolo indray ny atomboko Korintana voalohany a toko 12 andininy fafito amby-roapolo ary anareo tena Kristy ka samy momba ny teniny avokoa araka ny anjaranareo avy ary Andriamanitra efa nanendry ny sasany teo amin'ny fiangonana voalohany apôstôly faharoa mpaminany fahatelo mpampianatra manarak'izany de fahagagana de fanomezam-pahasoavana hoety manasitrana de fanampiana io ataontsika Gamaliely io alleloia nokoilasina anaty fanomezam-pahasoavana karavana ny olona ty ato amintsika ato zao misy olona fa tsy teneniko ny anarany satria raha teneniko ny anarany de ho ararotinareo zany olona zany de ho andefasinareo message hoe mba omeo ato amintsika ato misy olona tena manana toe-po tena tia manampy olona misy fotoana izy tenenina mihitsy hoe moramora ihany na izany ary ndrao ararotin'ny olona fa io ao voalaza ao hoy ny ten'Andriamanitra ary Andriamanitra efa nanendry sasany teo amin'ny fiangonana voalohany apôstôly faharoa mpaminany fahatelo mpampianatra manarak'izany de fahagagana de fanomezam-pahasoavana hoety manasitrana de fanampiana amin'ny lafiny rehetra io misy olona tsangan'Andriamanitra ohatrany mihitsy mpanampy fotsiny alleloia de raiso zany rehefa omenanao alleloia de fitondrana mila mbola fanomezam-pahasoavana koa mahay mitondra olona ny fitondrana ny asan'Andriamanitra alleloia de fiteny samihafa tsy fantatra andiny fa 9 elo tsara apôstôly va izy rehetra mpaminany va izy rehetra manao fahagagana va izy rehetra manana fanomezam-pahasoavana sy hoety manasitrana va izy rehetra miteny amin'ny fiteny tsy fantatra va izy rehetra mandika teny va izy rehetra hoy Paoly ty mareo amin'ny baibolinao andiny fa raiky amby telopolo am'le asan'ny Korintana voalohany toko 12 andiny fa raiky amby telopolo nefa eo am'izay lay valin'le tenyny ary TCR eo ihany koa le valin'le tenintsika hoe otrandrahantsika amin'ny fifadikanana hoy ny ten'Andriamanitra nefa maniry fatratra ny fanomezam-pahasoavana lehibe indrindra ary indro izay lalana tsara indrindra natoroko anareo azo natao maniry za Andriamanitra akoatran'ireo efa nananao de maniry anao ny fanomezam-pahasoavana tsara indrindra raha ny tena marina ny tena mpanompon'Andriamanitra tena hoe tena ampiasain'Andriamanitra dia mpanompon'Andriamanitra manana amin'ireo daholo tsy hoe
tsy zany hoe tena tsy hainao mihitsy tsena tsisy tena osotry de tsisy fanomezam-pahasoavana délivrance mihitsy ianao fa tonga de zavatra anankiray foana ihany ao anatin'ivon'ny fiangonana ao an'ivona fikambanana de samy misy olona tsirairay avy fa ny mpitarika de zany mba hanafarako antsika rehetrarehetra indrindra ianao raha mpitarika raha ohatra anao zany mpitarika fikambanana ianao menao ty fandarana ity de andiny fa raiky amby telopolo maniry fatratra ianao fanomezam-pahasoavana tsara indrindra de mba ho ananantsika daholo ireo rehetrarehetra ireo mety misy fotsiny anankiray na roa am'ireo tena mahery be eo aminao fa tokony ananantsika daholo ireo rehetrarehetra tsy possible zany zany hoe mpanompon'Andriamanitra de délivrance foana ihany de devoly foana ihany fa tsy mba misy mihitsy osotry ny fitahiana hoe tokony ny mpanompon'Andriamanitra indrindra ny leader be de be ny olona za nokatra am-piangonana za pastera zao ry havana malala trandrao aloha reo fahaizanao mitondra fahaizanao manampy ny hafa fahaizanao entinao aiza ary ny olona say marary raha ho tsisy afa-tsy fitahiana ny anananao ohatra alleloia de zay angatao olo ten'Andriamanitra hoe maniry fatratra ny fanomezam-pahasoavana lehibe indrindra alleloia ary indro lalina tsara indrindra natoroko anareo men'Andriamanitra anao zany tsisy olana amin'Andriamanitra manome an'izany alleloia ary amaranako an'izay momba an'izay fotsiny aloha de zao Timoty voalohany toko fa efatra ity zany zavatra ataontsika amin'ny fivadikanana Timoty voalohany toko fa efatra andiny fa efatra amby folo ozy Paoly tamin'ny Timoty andiny fa efatra amby folo aza tsy mitandrina ny fanomezam-pahasoavana zay azo zay ao anatinao izay nomenanao tamin'ny faminaniana sy ny fametrahantanan'ny loholona alleloia io zany Timoty voalohany toko fa efatra andiny fa efatra amby folo ianareo rehetra izay ho tonga amin'ny fivadikanana ka maniry alleloia maniry hoe inona Jesosy inona ny fanomezam-pahasoavako amin'io fotoana io na de tsy miona raha isika taka ny fifampitondrantsika mbavaka hatramin'izay ao anatin'ny fivadikanana fotoam-bavakantsika moa de en ligne avokoa de amin'io ho any zay rehetra maniry de izy fametrahan-tanana manokana izay ho atoko alleloia mba haninona mba azahoantsika tsirairay avy fanomezam-pahasoavana za zany tsy za manome anao fanomezam-pahasoavana hoe omeko anao ity fa za kosa metra-tanana aminao hivavaka ao anao mba ho foazon'Andriamanitra le fanomezam-pahasoavana mendrika anao ary de amin'ny alalan'ny fametra-tanana satria i Timoty de nametrahan'i Paoly tanana de nipotra ary sarotiny Paoly nyteny aza tsy mitandrina fanomezam-pahasoavana izay ao anatinao izay nomenanao tamin'ny faminaniana io amin'io zany raha ohatra tsika mbola tsy haitsika zay fitantanan'Andriamanitra tsy zany Andriamanitra akory fa zay hitantanan'Andriamanitra eo possible zany amin'io anatin'ny fametrahantananao anatin'ny fivavahana ohatra hoe vavaka ho any aina ohatra na i Angela na Irakeron na Rodine reo nitako eo de ao anatin'io mahazo teny faminaniana ako ohatra ny azy zany mbola tsy haitsika zay hitarihan'ny fanamasina eo na mety nareo ny vangin'Andriamanitra hoe zao le zavatra mipotra na mety anaty teny faminaniana hoe ianao zao ny fanomezam-pahasoavana fa izy fametrahan-tanana amin'io alleloia alleloia zao ry havana malala iverina am'le matito etsika miala tsy fa lavalava androany satria tiako nareo tena ahery tsara ary fantatrareo ny dikan'izany zavatra mitoritsika zany androany io taleto io ry havana malala de zao za zany pastera mba te hanao zavatra na de hoe hitondra fivavahana eto ary ohatra ny andevoziny tahotra zany de ao am'fadianina amin'ny 26 27 28 zay ihany ny valy teny azoko menanao de ao anatin'izay no angataka hery avy amin'Andriamanitra isika de ao aorinan'io ianao zahako mihitsy tonga de hanendry anao hanao vavaka fanomboana ianao amin'io to de miomana ao anatin'ny vavaka fivadikanan'io de anabavy antitra nirina hanao vavaka fanomboana izy zay andro mety aminazy am'ireo ho tendrentsika ao anatin'izay anabavy antitra nirina tsy matahotra tsony anao anatin'izay fa de anina ray andro roa andro aloha ianao possible ny lahadin'iny zany na ny latsinain'iny manao vavaka fanomboana ianao de ho hitanao zany fa eo ny tomboka zavatra zay indrindra mantsy tiako atongavana ry havana malala ozy izy lay ampatsivinao anazy anabavy antitra nirina
ianao mampatsiahy anazy efa tsy tadidiko izay, alleloia. Matio ny amin'ilay talenta eo mihitsy mantsy zavatra tiako ho tenenina, nefa kosa dia efa maraparantsika azy sady satria lavalava ihany izay zavatra rehetrarehetra izay. Ho ilay tenin'Andriamanitra, lasa ilay anankidimy zany nahazo 5 to dia namerina 5. Ilay 2 to dia nahazo 2. Izao ry havana malala. Noho ny ela dia tonga ny tompon'ireo mpanompoka nampilaza azy ny amin'ny volana hoe aiza ny nataonareo izy, ahoana nanahoana ny tompony ohatr'izao. 19 ary noho ny nanatona ilay nandray ny talenta 5 dia nitondra ny talenta 5 izy ka hoe tompoko, talenta 5 natolotra ho aho, indro nahazo tombony talenta 5 koa. Alleloia. Ary tompon'ilay talenta, tsara zany, kapokapohana kely ny sorony. Alleloia. Safosafoana kely ny lohany. Tsara zany ry mpanompo, tsara sady mahatoky. Hitanao, tsara sady mahatoky. Zany ny tsaran'Andriamanitra ty lehilahy ty. Tsara sady mahatoky. Tsara satria ny asa, mahatoky satria tena le 5 nomeny daholo, nomeny ny fond, nomeny ny masokarena, dia nomeny ny tompony. Tsara sady mahatoky. Zany hoe nateriny ho an'ilay tompony le vola taony ny zavatra rehetra izay nataony, tsy nanao afa-tsy amin'io izy. Tsy nanao caisse noire izy ry havana malala. Tsy nanafom-bola tany ambany lakava izy ry havana malala. Fa natony ny ary ny ilazana an'izany olo zany dia mpanompo tsara sady mahatoky. Eny hoe tsara ty teny ty, mba mario amin'ny baibolinao ty. Mba mario anatin'ny baibolinao ity zavatra ity. Tena mario menamena raha azonao atao. 2:20. Tsara zany ry mpanompo tsara sady mahatoky. Io olo tapany faharoa io mba mario amin'ny baibolinao. Natoky tamin'ny kely ianao dia ho tendreko mpanapaka amin'ny be. Alleloia. Midira amin'ny fifalian'ny tomponao. Zany teny zany ho rentsika zany eo amin'ny varavaran'ny lanitra rahatray. Hoe midira amin'ny fifalian'ny tomponao. Amin'ny anaran'i Jesosy tsika reto tsisy arehan'izany mihitsy hoe tsy fantatro ianao na iza na iza. Mila amiko fa mpanao meloka ianao. Tsy arehan'izany tsika fa ny mifanohatra amin'izany. Alleloia. Ny zavatra ataontsika dia izao. Ny condition tiana malala raha te hitory-teny eto ianao voalohany indrindra mila vita batisan'ny rano ianao. Rehefa vita batisan'ny rano tany akafatany nareo dia mianatra baiboly sisa. Dia manana fisainana sy toe-panahy, toe-po takanay eto amin'ny mandramoka izao. Teny zavatra toriana eto maharesy lahatra loatra, izay mahatonga an'ilay fampianarana. Mbola tsy vita batisa dia mila atao batisa eto vita batisan'ny rano amin'ny aran'ny Ray sy ny Zanaka sy ny fanamasina, dia mianatra baiboly dia mandroso ara-panahy, dia miditra amin'ny fitoriteny. Alleloia. Ho tendreko natoky tamin'ny kely ianao, nahatoky, ohatr'izao zany. Natoky na kely na betsaka. Na vola 500 natoky ianao, na vola 5 millions natoky ianao, na 500 millions natoky ianao. Ho ny tenin'Andriamanitra, natoky tamin'ny kely ianao dia ho tendreko mpanapaka amin'ny be. Mareo anaty baibolinao io. Nen'Andriamanitra ry havana. Manahoana ny fahatokinanao. Mahatoky ve ianao amin'ny zavatra kely omenanao. Le faharoa koa no natao an'izany, niditra tamin'ilay ary noho nanatona koa ilay nandray talenta 2 dia hoy izy, tompoko, talenta 2 no nomenao indro nahazo talenta 2 dia koa ny tompony taminy. Tsara zany ry mpanompo tsara sady mahatoky. No natoky tamin'ny kely ianao dia ho tendreko mpanapaka amin'ny be. Midira amin'ny fifalian'ny tomponao. Izao ny dikan'izany ry havana malala. Inona zavatra men'Andriamanitra anao? Za zao misy mpanompon'Andriamanitra izay. Pastera ngezabe mihitsy zany olo zany amin'izao fotoana izao. Fa ny netim-boany zany olo zany dia izao. Tia an'Andriamanitra izy. Fantatrao ny asan'izany olo zany taloha? Tao am-piangonana. Mpamafa toeram-pidiovana. Maninona hoe? Mpamafa toeram-pidiovana ao amin'ilay fiangonana. Tonga zany olona dia izy mamafa ny toeram-pidiovana. Manadio ny toeram-pidiovana. Fa izy tia an'Andriamanitra, izy tia hanao asan'Andriamanitra. Zay aloha no nataony. Tonga avany izy olona tsy dia zarizary fa izy koa tsy fitiavan'ilay pastera fa tsy maintsy misy anjara asa mantsy ry havana ao anatin'ny fiangonana, anatin'ny fikambanana.
misy fiteny zay hoe aty andafy a mahafinaritra be nge aty andafy tsy misy asa ratsy. Le tsika malagasy le reny hoe menamenatra ohatra hoe misy vehivavy manao femme de ménage a de menamenatra de misitrisitrika de mitsotsoka olona. Femme de ménage zany aty andafy a manana tomobile moriary mihitsy izy rehefa za ino anasanao manatitra entana za ozy tsy afaka mandray aletana fa femme de ménage ahako manao ménage ny alehako ato. Madama tena mihaja tsara tanàna fa femme de ménage zany hoe tsisy sot métier zay filaza azy tsisy asa ratsy amin'Andriamanitra tsy misy asa ratsy rehefa mpandrosoana ny asan'Andriamanitra tsy misy asa ratsy eo amin'Andriamanitra. De mpiandraikitra resaka fidiovana WC io lehilahy io tena tantara tena misy zany teniko anao zany fa natoky izy alleloia. De zao ry havana nanomboka niakatra kely ny asany de manina indray mbola tsy tonga ny mpino a de izy mandamindamina ny seza mpanitsaka seza de rehefa lasa indray ny mpino a fa izy mivavaka izy zany mitsangana iriariana de izy mivavaka izy jesosy a mivavaka iterana ho andriamanitro tata mijerijery any sao de ny sezan'olona efa misy mikorotana vitany olona falifaly mandeha mody izy koa falifaly mandamina an'ireo seza ireo. De inona koa no nataony avy eo de voatendry iray izy a mandamindamina ny sonneau de mibatabata sonneau rehefa alohan'ny fitonga vavaka de manao installation an'ireny a fa zao natoky zany lehilahy zany tamin'izany asa zany mbola tafiomana loha be ny sonneau ny sonorisation tonga de efa mitsatotsatoka daholo tonga ny mpitarika fotoana sisa efa milamina izy ny nanao an'ireo ary fa tonga ny olona izy mbola mitendritendry batterie kely eo mbola mitendritendry gitara manao izy eo fa nataony amin'ny fony zany ho an'Andriamanitra ary hitan'Andriamanitra zany hitan'Andriamanitra zany fa za tena miteny anao nanomboka nitarika fotoana misy fotoana ohatra hoe tara mpitarika fotoana de efa manomboka manentana ny olona izy misy olona amitsika tsy hanao nininina eo izy raha tsy zavatra ngeza be fa zany lehilahy zany natombony tamin'ny zavatra kely zay hainy zay vitany de nataony fa zany olona zany am'izao fotoana zao pastera ngeza be fatadaza pastera ngeza be zany olona zany am'izao fotoana zao tena teneniko anao zany satria naninona natoky tamin'ny kely no zan'Andriamanitra no zan'Andriamanitra toetra tamin'ny kely de hitan'Andriamanitra fa natoky tsy avelan'Andriamanitra hitandrina ny kely zany foana ianao rehefa natoky tamin'ny kely ianao de atao manapaka amin'ny be pastera manana fiangonana ngeza be zany olona zany am'izao fotoana zao alleloia. Za rehefa namalala no te hampahery anao rehefa misy zavatra apetrak'Andriamanitra aminao aza atao hoe zany fotsiny be za taloha te hanivon'ny fiangonana ny anjara asako taloha mba fantatrao za manana crédit de za taloha manana option amin'ny telefonina satria mampiasa telefona ny foana taloha hatramin'izay ka hatramin'izao de za manana message SMS amanjatonjatony gratuit taloha de ny anjara asako ao am-piangonanay de mampilaza mizara vaovao vao misy vaovao kely mararo ny anina entina bavaka hatramin'ny ray maraina hatramin'ny roa maraina telo maraina na roviana nodimandro ny anina ohatra tonga de mipino rehetrarehetra zay manana te efa tiamiko daholo numero amin'ny pino amanjatonjatony zany mandefa message tsisy miraty koa zany andeha maka fahoriantsika feriananina fotoana am'zao zay message rehetra tian'ny pasteranay ho alefa amin'ny olona de ataoko zany ny anjara asako taloha alefa message na firy misy olana ry ananina teny amin'ny olona ndao hitsangana ndao hifitondra bavaka ny anina zany ny anjara asako afaro kely anina fa ohatra zao ohatra izy mitarika fotoana amin'ny anina mitoteny zay ny anjara asako fa zany natoky mety osika mpandefa message ve ny asan'Andriamanitra fa tena asan'Andriamanitra zany ry havana malala de natoky hotendra mitoroteny any amin'ny radio taloha misy fotoana ry havana tena misy radio tsy mbola henoko mihitsy mba nisy olona tena henoko ny tenao nitoroteny tamin'ny radio ny fetanina ohatrany hoe tsy de misy piano le radio fa zao
misy fotoana amin'ny firy alina mandeha mitory teny eny amin'ny radio eny mbo manarina eny tamin'izany. Fa tena tonga e, efa taonao ny anjaranao de tonga e. Mampiono ny taloha nanana fandaharana zay izy tamin'ny radio, tena anivon'ny fiangonana nisy anay taloha. Isaky ny taloha le ohatraohatran'iny le misan-drata ataony ato amintsika iny a, rehefa amin'ny alina amin'ny fito alina ohatrany. Fa misy fotoana izy iny a, eny alaoha tena mandeha de ny zazakely ajanona aminahy, lasa izy mandeha isaky ny amin'ny zoma manao an'izay fandaharana zay. Misy fotoana maizy misy fotoana avy be ny orana. Misy fotoana izy matahotra be satria akaikin'ny tômôbila misy ohatran'ny mpanendaka mitady iodiody satria mangina be mihitsy eny alaoha teny amin'izany. Fa zao ninona zavatra mitranga ny azy ataony foana iny na misy inona na misy lasa izy mitsorika amin'ny tômôbily kely iny de lasa de manao an'izay asan'Andriamanitra. Inona moa ry havana ny zavatra tiana tenenina? Zavatra kely ange zany e. Fa mila matokintsika amin'ny kely satria ianao tian'Andriamanitra napaka amin'ny be. Ahako zao taloha isaky ny latsinainy sy larobia zoma zany mitory teny eny amin'ny radio anay tamin'izany. Radion'ny fiangonanay fa tsy anay azafady. Ny anay zao ny radio anay Aky radio fa tsy anay le radio fa any fiangonanay. De isaky ny amin'ny enina maraina mitory teny. Fa misy fotoana tena te hijanona ianao. Avy be ny orana maraina misy cyclone hiakatra eny Alaoty. Fa hozy avy Jesosy a, ataoko ty. Velomiko ny tômôbila lasa. Fofofofo ny rivotra tadidiko mihitsy cyclone ndray andro. Miakatra eny Alaoty eny ianao tena mila ho zakan'ny le azo amin'io tena mivoavoatra zao. Fa ny azo ihany napetraka tamiko ty de ataoko ty. Tsy misy olona hafa nametrahana an'ity, fa za nametrahana an'ity de ataoko ty. Tarika mpitory teny, efa teko hoe talata vonondro mitory teny. Eo anao miogaoga eo an-tsena eo, mehezan'ny olona fotsiny. Tsy mbola nita olona reny iova fo. Impiry isaky ny talata. Tonga rehefa nalain'ny polisy communal mihitsy tamin'izay hoe ianao zany mpamory olona eto. Fa tsy mbola nita olona hoe avy ny talata vonondro ny ova fo. Tsisy mihaino ianao, fa ianao mitory teny. Tena manao investis, tena mandany ianao na resaboly zany ninona na carburant anao ninona mandeha fa tsotra fotsiny. Kely iny a, raha ny fahitana azy. Tsisy na tsy atao ary tsotsiny tsy maninona, tsy a maninona iny raha tsy atao. Andriamanitra ny naniraka anao. De ndao atoky amin'ny kely ry havana malala. Atoky amin'ny kely. Ray andro zay andeha hitory teny am'vohatra be any. Tsy haiko izy mahafantatra an'izany hoe Belaguera zany. Any amitsofoka ny sakay akadon'ny sakay. Any. Fa eny am'dalo ianao any. Misy vovoka be mihitsy de manao satroka de manao sarotava tamin'izany mbola tsisy Covid fa no le vovoka de manao sarotava. De tadiavin'ny olona torahana ny tômôbilinao satria heveriny hoe dalo andeha hanafika eo de misarotava. Nefa zay tsy mahataty vovoka. Mampionana rary be tamin'izay. Tao an-trano. Fa nilozako. Lozako mampionana tamin'izany raha fozako mbola velona. Avelo bebe aty fa de salama mampionana fa za andeha. Izy koa efa mahafantatra anay. Andeha hanao asan'Andriamanitra. Mivadinao avelanao. Fa andeha asan'Andriamanitra any ambanivohitra be any ianao. Ohatran'ny hoe kely zany. Ohatran'ny hoe raha tsy atao iny nefa de maninona fa tsy ry havana malala. Mety mbola tsy maninona iny raha tsy ataonao. Fa Andriamanitra mijery anao hoe matoky ve ianao tamin'ny kely. Fa satria ianao aorianao atao manapaka amin'ny be ianao. Ary za maneta anareo ato amin'ny groupe, misy anjara asa menanareo, tsy hoe tsy vita any amin'ny vady reny. Sanatria ary tadidio averiko foana fa zay mivady rery nanao an'ity fandarana ity taloha tsy mbola nisy anareo. Faly be zay zao manana anareo. Ary mahafinaritra fa anareo ametrahana zavatra de tena tanterahanareo ilay izy. Ao amin'ny groupe ange zao zavatra zao ange ravana tena teneniko anao fa zay manana mpiara-miasa mahafinaritra. Groupe izay maresy tena miara-miasa amin'ny mivady. Ary zay apetraka amin'izy ireo, de apetraka ireo zao reny anjaran'zareo to rehefa 7 zao mpitory teny eto amintsika tsara fantatritsika zany a. 7 zao mpitory teny eto a. Ary samy rehefa tonga ny anjarany. Jerenao Berta maly anao Berta. Hitanao? Za maly rehefa ninano mitory teny anao Berta de toana ny foko. Maina anazy miteny a de misy zavatra tsaroko. Fa efa niainako ny zavatra niainana. Misy fotoana rehefa manomana tory teny alefany amin'ny radio, efa alina be tamin'izany, de sady miteny any te atory. De ry havana malala. Io nefa ry havana malala. Sady tsy hoe inona moa teneniko teo Jakoba sa i Davida. Ha? Misy fotoana miteny de tsy miteny intsony avy eo. Reraka. Averina reny tory teny. Reny tory teniko taloha hitanao reny a.
zay mahatonga natohana tamin'ny anabavy maty satria zao efa nianako zany hoe te atory ianao reradreraka fa manao toriteny de efa miteny izy a hitareo somary misy fotoana izy variana kely tsy hoe inona akory fa izy miasa mafy nefa izy a matoky amin'ny kely anjara no malina ny toriteny de ny fiteny ry havana malala fa zany teny anao tena teneniko anao fa Andriamanitra mahita an'ireny ary Andriamanitra te hametraka zavatra amintsika fa ny tian'Andriamanitra ho jerena aloha de zao natoko fa ianao tam'le kely ianao za to de zany ve mba anjara asa mena anahy jereo zany fandarana anabavy ihany jereo ny fandarana anabavy Soameva rehefa lahady nenena moa isan'andro ny anabavy Soameva isaky ny lahady fa matoko ry zareo am'le izy jerenao nge préparation anaovan'ny anabavy Soameva ny anazy ataony tsara jereo nge anabavy ihany tsy tapaka isan'andro reny miolo lava de mety reny ve mba asan'Andriamanitra atao ry havana matokia amin'ny kely ianao fa ataon'Andriamanitra manapaka amin'ny be ho lava ny tenin'Andriamanitra fa zao zavatra tiako teninanao matitoko fa 420 andininy fa 770 raha ohatra ho ny tenin'Andriamanitra am'le taneta teo natoko tamin'ny kely aloha de tiako manapaka be de vakitsika ny matitoko fa 420 andininy fa 470 770 hoy izy raha 770 iza moa ny mpanompo mahatoky sy manatsaina izay nitendren'ny tompony feno mpanompo mba hame azy anina amin'ny fotoanany sambatra zany mpanompo zany raha avy ny tompony ka ahita azy manao zany de ho lazaiko aminareo marina tokoa ho tendreny hanapaka ny fananany rehetra izy ary mbola nampiko an'izay ary de zao Luka 4:20 alleloia lavalava androany fa mila mahery ianao alleloia Luka 4:20 andininy fa 7:20 hatramin'ny 7:30 zao ny tenin'Andriamanitra Luka 4:20 andininy fa 7:30 hatramin'ny hatramin'ny 7:30 ho ny tenin'Andriamanitra ary ianareo no naharitra nanaraka tamin'ny fakapanahy niatra tamiko Jesosy zany io miteny amin'ny mpianatra koa izaho de manendry fanjakana ho anareo tahaka ny nanendren'ny raiko aho mba inona sy sotro eo amin'ny latabatra amin'ny fanjakako ianareo sady hipetraka ambony seza fiandriana ny tsara ny firenena Israely 12 ry havana io zavatra ataonao io io fijoroana ataonao io ho Jesosy ianareo naharitra nanaraka naharitra tamin'ny fakapanahy izay niatra tamiko de zao Jesosy nanendren'Andriamanitra fanjakana hoentina ty zao tontolo zao ty Jesosy indray mametraka amin'ny mpianatra fanjakana ho tantanina satria nanina satria natoky ary tsy vitan'izany ihany fa efa nitondra fanjakana ry Petera sy ry Paoly sy ry Jaona teto amin'ity tany ty fa rehefa ny an-danitra anomanan'i Jesosy seza de hiary hisakafo aminy aloha de hiary hipetraka eo amin'ny seza fiandrianana de hiara n'inona am'izay hiara hitsara ny zanak'Israely ny foko 12 ina moa tiana tenina am'izany zao tsika toky za zao teneniko anao mihitsy tarao ty asan'Andriamanitra ataoko ty ianao zao mieritreritra zavatra tsy de maka izy io nareo manao ale rehefa sy hita eo io de tsara tsy hita eo io tsy manina fa ho anahy tena teneniko anareo ty zavatra ty atao ponay mivady ty fandarana ty ary tsisy atakalona ihany ty hoe tonga ato an-trano ve za de mbola tsy nisakafo de nefa manakaiky ny am'sivy de anao no misakafo reneny fa sy fandarana zany ataona amin'ny folo ary tsy misakafo fandarana ny ataoko misy zavatra tokony alehako tokony ataoko zao fana fanontaniako manao fandarana ka tsy mba toko an-tsaiko zany hoe couvre-feu amin'ny enina zany ny antony hodiko aingana fa ny hodiko aingana de ny fandarana zay ataoko iarahako aminao eto kely io fa za koa matoky fa mbola misy ngezano io asen'Andriamanitra ho tapatapahatsika raha anapaka amin'izany tsika koa de maherezy ianao maharety ianao ny anjara asa omenanao ny zavatra zay mipetraka Andriamanitra aminao matoki anao manao an'io fa mipetraka Andriamanitra eo aminao ny anjara didy ngeza be samy mahery hotain'Andriamanitra lavalava amin'ny fotoanantsika tsy de anao lavakalava tsontsika vavakalava tsontsika reveo fa tonga de hiditra hivavaka ho an'ny vavaka fotsika reveo de tonga de hiditra hivavaka ho an'ny firenena anabavitsika mary zao rehefa aveo fa zao andaontsika aloha anao antirity
Atsika samy hiteny hoe Jesosy hoe raiso aho. Raiso aho. Raiso aho. Anao ny asanao aho. Mila anao aho. Zay kely apetrak'Andriamanitra aminao aho. Matokisa amin'io aho. Fa ameny anao. Aza manao ohatran'ity anankiray ity. Fa ty iray ity. Nandevina ny talenta izy. Satria izy ianao toa ohatran'ny mila voatsiary. Fa nisorona tamin'ny zavatra rehetra. Ianao raha misy zavatra eo aminao. Ozy hoe zao fotsiny mba zavatra haiko Andriamanitra. Iny le zavatra fotsiny mba hainao iny atororin'Andriamanitra fa iny no ampiasany ianao. Ary hitondranao fanahin'olona amin'ny alalan'iny. Halleloia. Ary na kely aza ny eo aminao fa matoky ianao dia ataony betsaka. Fa raha kely ny eo aminao nefa tsy matoky ianao iny kely ny ary mbola ho esorina aminao. Ka dia mahay reza ho tain'Andriamanitra tsika rehetra mahay reza daholo. Halleloia. Resy lahatra tompo aho. Resy lahatra ho fa vedena tianao. Fanantahia. Halleluia. Pensavo le nani assi. Tenere te. Se tavi salto tu risao. Impirmo ianao e. Impirimu ianao no efa miantsoa. Mba hiverenako. Mba hiverenako. Ifisalo tsy niraika fa nilibateo nifenja fahoriana be. Satria niteny ianao hoe raiso tompo aho. Sao tompo Fa mila anao. familanao aho. Amen. Aminao ihany no tena fiainana. Famoiza-po mandrakariva. Famoizam-po mandrakariva no tiavako. Raha tsy teo ianao mbola Teo miandry. ianao mbola miandria. Resy lahatra ho fa vitena tianao. Na dia miavonavona azy zay. Na dia miavonavona zaho. Miaretanao ireo lasa sesoko nanindona ny fo. Halleluia. Miandry sisa tompo atolotra anao aho. Sisa tolotra anao vazo. Afoky ho avoko izaho. Tontolo izaho. Milaran-kavaratsy izaho. Isorako Afoky ihany koa. Halleluia. afoky ihany koa. Tsika rehetra iara iteny hoe raiso tompo fa mila anao aho. Sao tompo Halleluia. familanao aho. Aminao ihany no tena fiainana. Famoizam-po mandrakariva no tiavako. Raha tsy teo ianao mbola miandria. Raha io, saiko atonona mandrakizay ny fitiavanao ahy. Tafalatsaka tao foko. Eny tafalatsaka tao foko tanteraka mihitsy fa mety ahy ianao. Na dia tao anatin'ny ady sarotra azaho, na dia tao anatin'ny firy azaho, dia tsy mba natononao aray. Androany raiso aho Jesosy.
Halleluja. Tsika ry teny ravana malala androany hoe raiso tompo tena anao ny asanao a. Halleluja. Azonao atao zany. Azotsika atao zany. Mangata ianao dia omena. Ary omeny anao zany. Sitrany zany. Sitrapony zany. Halleluja. Ivavaka tsika amin'izao fotoana izao dia teny hoe tompo me ho an'ny fanomezam-pahasoavana fa te mba hiasa ho anao ahy. Halleluja. Te hampiasanao Andriamanitra. Andriamanitra tsy tonga dia metraka zavatra ngeza be aminao fa omeny zavatra kelikely aloha ianao. Fa raha metrahany talenta 5 ianao, ataovy izay hatonga an'iny 5 indray. Halleluja. Dia miezah ianao amin'izay kely eo am-pelantananao fa amin'ny alalan'ireo. Halleluja. No ataon'Andriamanitra lasa lavitra amin'ny asan'Andriamanitra ianao. Aza miandry zavatra ngeza be ianao. Misy zavatra kely eo am-pelantananao, misy fanomezam-pahasoavana kely eo aminao, misy talenta kely eo aminao ampitomboy ho an'Andriamanitra. Dia mangata isan'andro ilay fanomezam-pahasoavana tsara indrindra hoy ny tenin'Andriamanitra. Fa Andriamanitra ombanao ary Andriamanitra hitantananao. Ivavakantsika amin'izao fotoana izao. Misaotranao Jesosy tamin'ity fotoana androany ity. Tena misaotra Jesosy satria voarainay tokoa zany amin'ity, voarainay tokoa izany. Ary matoky izay Jehovah Andriamanitra fa mitananao mahery ny tanam-pahasoavanao Andriamanitra dia mitantananay. Halleluja. Ny tanam-pahasoavanao Andriamanitra dia mikarakara anay ary ny tanam-pahasoavanao dia mombanay. Matoky Jesosy fa ny tananao mahery dia hikarakara an'ireto mpanomponao rehetrarehetra reto. Ny tananao mahery dia hiara-dalana aminay dia ombanay. Naiza nareo vina nareo vina. Mehoery zay ampitoery isan'andro. Halleluja. Ampitoery isan'andro hikolokolo ny fanomezam-pahasoavana izay omenao. Mangataka izay Jehovah Andriamanitra hoe andamino ny programa dia tolory samy hafa, samy mianana ny azy izay ao anatin'izany zavatra rehetra izany. Matoky izay Jehovah Andriamanitra fa ny tananao mahery dia hikasika anay, dia ombanay, dia hikarakaranay. Voninahitra efa anao hatramin'izay dia mandrakizay. Misaotra indrindra Jesosy. Misaotra satria tena tsara ianao. Misaotra satria tena lehibe ianao. Ary miandrandra an'izany zay fa izay te hatoky na kely nomenao Andriamanitra dia ho ataonay amin'ny fony rehetra satria te handroso izay. Izay rehetra maniry an'izany fanomezam-pahasoavana izany Andriamanitra dia anao anie karakara azy, ianao omba azy. Ho voninahitra ny anaranao fa ho ampiasainay ho anao zany. Izay omenao anay, izay talenta omenao, fanomezam-pahasoavana omenao, ninona omenao anay Andriamanitra. Na ny fahasoavana, na ny fanomezam-pahasoavana, na ny fitahiana, na ny fanambiana, omena ianao ampiasainay ho anao zany. Saotra Tompo. Dia rasy aja saotra sy voninahitra ho anao efa hatramin'izay dia mandrakizay. Halleluja. Amen. Ampandrosotsika na vavisika felana rakoto. Felana rakoto no ataontsika hivavaka ho an'ny firenena amin'ity androany ity. Tany Tompo na vavy felana rakoto. Dia tany tompontsika rehetra dia mbola mamerina amin'ny fiaravana amintsika indray. Miaraka hivavaka isika. Misaotra Jesosy ny amin'ny teny izay nampitondrainao ny mpanomponao teny satria teny mampahery sy mamperitreritra anay. Ka dia misy matoky izay Jesosy fa hotirizinao ny tsirairay nahazo an'izany teny mamy sy teny mampahery izany Jesosy malala. Ka dia horaikitra ao anatinay tsirairay avy izany na miditra izay na mivoaka dia eo ambavanay mandrakarivo izany teninao izany Andriamanitra. Misaotranao koa izay Jesosy ny amin'ity fotoana ity mbola nahafahanay tondram-bavaka ny firenenay Andriamanitra satria izany tondram-bavaka ny firenenay izany Jesosy dia tena hoe zava-dehibe eo amin'ny fiainanay. Ka izany ny mahatonga ny foamam-panahinay tena hoe feno dia feno Jesosy ny mahita ny firenenay amin'izao fotoana izao. Ka ny fotorotoro sy mangorangoraka Jesosy dia tsy mba hataonao tsinotsinona ka mananteny izay Jesosy fa izany fonay sy setsetonay izany amin'ny firenenay izany dia mino izay fa vitanao
ka raha mety ianao Jesosy dia anasitrana sy hamonjy ny taninay, indrindra Jesosy anasitrana ny toe-tsaina izay efa mirefarefa amin'ny tany amin'izao fotoana izao, potiky ny fitiavan-tena, potiky ny fitiavam-bola, tsy malala fa tsy ny tenany ihany Jesosy ary maro ireo tena hoe karazana bibiana izay misy amin'izany firenena izany. Izany rehetra izany Jesosy dia vokatry ny fahantrana mianjady amin'ny firenenay, ka ianao rery ihany Andriamanitra no antenainay afaka hanovy izany toetra izany izay ananan'ny olona tsirairay avy, satria ianao no miteny Jesosy manao hoe raha ny zanaka no manafaka dia ho afaka tokoa ianareo. Meteza ianao amindra fo amin'ny vahoaka malagasy Andriamanitra ary kasiho ny herinao ny taninay fa ny zavatra tsy hain'olombelona dia hainao atao Jesosy ny manatanteraka azy. Ko matoky sy mino izay Jesosy fa raisinao an-tanana ireo vahoakanao ireo ary ianao Andriamanitra no mahita an'izany dia apetraka feno ampelantananao Jesosy amin'ny firenena izany amin'izao ora sy fotoana tenenanao izao. Dia makasitraka anao izay rainay tsara indrindra ny amin'ny tombavaka izay natolotray, eny Tompo, na dia izay rehetra mety tsy voatanisan'ny vavanay dia efa fantatrao Andriamanitra, ka dia voninahitra ny eo anao Jesosy hatramin'ny tanonirako mandrakizay. Ka raha hisaraka eto izay Jesosy amin'izao alina izao dia terizo ny tsirairay izay teto Andriamanitra me amin'ny fanahy masinao, ka ndrakotra ny tsirairay avy any tokantrano any amin'ny torimasimany. Tsirairay avy Jesosy dia hamohanay indray raha tonga ny maraina vaovao mba hanomezana voninahitra ny anaranao. Saotra raina tsara indrindra. Aleluia, amen. Aleluia, saotra betsaka ny anabavy fianarakototsika tao anatin'izay vavaka firenena izay. Misaotra betsaka ny anabavintsika Rolia vavaka fanombohana. Dia tena isaorana mihitsy koa anabavy Erika nitondra ilay toro-teny mahafinaritra be izay nitondra antsika tao anatin'izany fampianarana mahafinaritra izany tamin'ity androany ity. Isaorantsika azy izany isaorana anareo rehetrarehetra izay toka nanatrika teto na dia sarosarotra aza ho any nahazo an'ity kantsika ity dia isaoranay ny anareo isaorana n'Andriamanitra ny fahasoavana rehetra izay nomeny antsika. Ka tsy anetana zavatra be be satria efa lasa ny fotoanantsika. www.andramokaizo.com afaka mihaino nonjam-peo akiradio www.andramokaizo.com misy toro-teny isaky ny adiny telo amin'ny ray amin'ny efatra amin'ny fito amin'ny folo maraina. Rapitso amin'ny folo maraina mandeha ao izao fandara zao raha mbola tsy nahaino hatramin'ny voalohany ianao dia amin'ny ray amin'ny efatra amin'ny fito amin'ny folo ralina koa misy izany toro-teny izany. Samy hitahin'Andriamanitra maheriza daholo voninahitra n'Andriamanitra rery ihany. Haleluia, amen.